Atolotra anao amin'ity herinandro ity. Ilay vadin'ny raiko, tantara mitohy ny Radio Madagasikara, 80 taona. Nosoratan'i Saholomalala Rabarimanantsoa. Nolalaovin'i Ulick, Clara, Niony, Saholomalala. Mpandray feo, Johary Setra Randriatsarafara, mpanatontosa, Uluc Andriamanantena. Oay! Tena tara be aho marina. Zany raha misy taxi be mijanona fa dia mandalo dia lasa. Efa tena hipoka daholo koa izy mianakaviko. Inona re no ataoko e? Ny andro ity efa mihalina ihany. Marina tsy mitebiteby izay neny? Sa ve andeha amin'izay mijanona any akaikikaiky any dia mandeha tongotra rehefa any mandra-pahatonga any an-trano? Humm, tsy mety ka. Tena lavitra loatra, sady mangina be koa ny arabe. Ny olona ity efa saika tapitra lasa daholo, za sisa tavela eto. Ny taxi-be mody any aminay koa moa tsy mba misy safidy fa dia iray ihany. Oh! Tena efa mivalo alina izao. Vony, Vony, andao! Ah, Fanja! Misaotra betsaka. Mikara akia! Mikara dia apetraka eto fa lalana ihany anie iny e! Tena misaotra akia ry Fanja. Raha tsy nisy anareo dia teo aho ka tavela teo. Manao ahoana tompoko ô? Bonjour mademoiselle. Hay, izy akia ry Vony ny Ndretsa. Ary izy indray ny Ndretsa ry Vony a! Faly mahafantatra an'i Vony. Izaho koa torak'izany tompoko. Aza gaga Ndretsa fa mpianatra sekoly alahady be anie Vony io dia mandeha ho azy ny azy ny tompoko tompoko e! Eish, fanazana kosa izany ka maninona moa e? Eny hoa, Fanja koa dia mahay milaza eo. Humm, mitovy tady dokanga kosa anie nareo izany e! Humm. Fa iza akia ndry tsiny ry Fanja? Hum, sao dia ndry manko misy toetra izay an? Hum, sponsor akia ireny ry Vony a! Sponsor? Sponsor ahoana indray? Ndry io aza dia hendry be ohatran'io fa mba manarary revy amin'izay e! Zany ihany fa ka tsy haiko. Raha azoko izany dia sady miaraka amin'ny Toky ndry no miaraka amin'ny Zato Ndretsa sponsor sa? Hay ve ndry ity mba lalin-tsaina ohatr'izany ihany e! Hum! Mifalia ry zatovo dia mbola tanora moa! Tsy izany ve moa ny sekoly alahady ianaranareo e? Ianarantsika hoe! Eny e! Ndry moa tato ho ato izay tsy hita intsony. Asa? Variana mitady sponsor angamba? Eh! Nahoana loatra re? Hay, zay indray! Njay indray ra be moral! Aiza moa ny ankizy rehetra tsy hitsoaka rehefa mahita anareo e? Mba misy fotoana tsy eritreretana baiboly ihany indraindray ry kala a! Fotoana itadiavana sponsor ve holaniana andro amin'ny moral sekoly alahady e? Mba atao ampy ny indray mandeha isan-kerinandro sa? Hum. Eh moa izany vavan-dry ry Fanja. Ny andro alahady aza tsy hain-dry intsony ka hoe. Aa, ary avadiho aloha ny resaka ry Vony a! Inona akia ny ataoko e? Hum, fa misy inona? Ny amin-dretsy e! Ha! Sponsor matanjaka be ireny ve dia hiteraka olana ho an-dry e?